Fasolitenina avy amin'ireo vondrona telo nipoitra tao aorianan'ny fahavakisan'ny ankolafy Ravalomanana no nanapa-kevitra ny famory sy fampidinika ao anatin'ny sehatry ny fifampidindiana iray. Tanjona ny ampivondrona indray ny antokotima araka ny nambaran'ireo mpisehatra. Rabakarandriamanala sy Mamy Rasamoely mitatitra ny vaovao. Amondrina indray ny antoky tima ny tanjony ity sehatra fampidiniana ahitana ireo olona avy amin'ny vondrona tima Ampiroaravalomanana, ny tima Rarinaivo ary ny tima GMMR izay tonga amin'ny anaran'izy ireo manokany fa tsy avy amin'ny alalan'ny vondrona niviany. Nanotrona ny fivoriana voalohany tanterahana teto Akorondrano ny asabotsy lasa teo. Tsy manam-pikasana ny anangana vondrona vaovao amin'ny vakindrainy antokony filoha teo aloha izy ireo araka ny fanazavana. Raha mileny aminareo avy tiako Madagasikara dia tsy isako lafi ny satria raha hita angambany amin'izao fotoana zao dia misy ny bebe le ratsany amin'le izy fa le ataondray olazaina amin'ny teny frantsay hoe le approche zany a dia approche individuel zany hoe ny fahatsapahny tsirairay amin'le zava-misy etoe zava-misy amin'izao fotoana zao zany dia nanapa-kevitra nyrehetra hoe aha andoloha mba hiaraka hifankahita dia mba hifanakalo information hifanakalo hevitra dia zay le izy fa tsy hoe kory hoe so dia misy alaim-panahy ndray teny hoe a dissidence anankiray ndray ve io sa raha tsamankaky anakinao tsy any le izy a fa resaka hoe fanakalo hevitra fotsiny a mba te hifankahita dia mifanakalo hevitra dia hitanareo ato daholo zany a reo tendansa rehetra raha ohatra tendansa ny resana. Amin'izao akatoka fifianan'izao ny nanapa-kevitra ny hijorona ireo tolom-pirenena ireto hifampidinika sy hifampizara vaovao ka fahan'izy ireo mandray fanapaha-kevitra iraisany maro anisan'ny ireo mpikambana manoloana izay andraikitra tokony ho rainsin'izy ireo.